Mahafinaritra mandroso ao an-tokantranonao indray ny tenako amin'ny alalan'ity fandaharana momba ny toetry ny andro ity. Raha nijery todika ny herinandro lasa, satria moa tsika fiandohan'ny herinandro izao dia samy nahita daholo isika rehetra fa ny faritry ny afovoantany sy tany amin'iny ilany atsinanana iny dia Saika maina foana ny andro mandritra ny herinandro lasa teo iny. Ny tany amin'ny faritra atsimo kosa anefa dia nahazo orana. Ka toy izao ny mety ho fironan'ny herinandro ho avy. Mbola alizay hatrany no mandrafitra ny toetry ny andro, alizay tsy marin-toerana fa mihamalefaka izy any amin'ny faramparan'ny herinandro any. Vokatr'izay dia Saika mandrahona foana ny any amin'ny ilany atsinanana iny, mbola tsy hahazo orana ny eto amin'ny faritry ny afovoantany amin'ny ankapobeny, fa kosa ny any amin'ny faritra sisa dia hahazo orana malefaka na orana antonony, dia ny any amin'ny faritra avaratra sy atsinanan'i Madagasikara any no hahazo orana betsaka amin'ny faran'ny herinandro. Raha hiverina amin'ny andro androany isika dia ny mandrafitra ny toetry ny andro dia alizay tsy marin-toerana araka izay nifampiresahantsika teo izay, ka toy izao ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso vao maraina. Mahazo orana malefaka dia malefaka ny ilany atsinanan'i Madagasikara, mahazo orana tandrifin-drahona ny aty amin'ny faritr'i Menabe sy ny any amin'iny faritr'i Atsimo Andrefana iny. Sisan'izay dia saika hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ny tolakandro dia hahazo orana tandrifin-drahona arahin-kotroka ny aty amin'ny faritr'i Melaky, ny faritr'i Bongolava sy ny aty amin'ny faritr'i Haute Matsiatra sy Amoron'i Mania ary hipaka hatrany Ihorombe sy any amin'ny faritra Androy ihany izany. Ny eto amin'ny faritra Analamanga dia Ho malomaloka fotsiny ny andro fa tsy ho avy ny orana. Dia mahazo orana ihany koa ny tapany avaratra atsinanan'i Madagasikara. Ny ilany atsinanana dia mahazo orana tandrifin-drahona kely ihany koa. Dia toy izay raha ny toetry ny andro fa ny maripana, ny ambany indrindra hitantsika any Vakinakaratra, 13 degré celsius, ary ny ambony indrindra mikisaka any amin'iny faritra atsimo andrefana iny indray izy, 34 degré celsius. Ny eto amin'ny faritry ny afovoantany moa dia manodidina ny 26 hatramin'ny 29 degré celsius eo raha ny ho an'ny rahampitso. Ho an'ireto firenena vitsivitsy ivelan'i Madagasikara ireto indray dia hibaliaka ny masoandro any Paris sy Milan fa dia mangatsiaka dia mangatsiaka. Ny any Nairobi sy Bangkok ihany koa dia hibaliaka benga be masoandro. Any Johannesburg ho avy ny orana. Ho an'ireo nosy manodidina antsika dia ny any Maurice no ahitana orana kely, ny any Seychelles hanorana tandrifin-drahona ary arahin-kotroka mihitsy, ny any Comores sy La Réunion dia hibaliaka ny masoandro ho maina ny andro. Dia izay ny masaka azonay naroso indray, mirary herinandro feno fahazotoana ho an'ny tsirairay avy dia mametraka ny veloma mandra-pitafa amintsika rehetrarehetra.